Tsara tarehy kely ny sakan'le olo. Iza ny anaranareo? Iza ny anaran'ity saka maintinareo ty? Negro. Tsara tarehy kely ny negro anay. Tsara tarehy kely ny negro anay. Aza alefa aty amiko aty ny devolin'ny saka mainty. Aza alefa aty amiko aty. Aza manantokantona aty ny devolin'ny saka mainty. Mitondra fanahy. Fanahin'ny fanandevozan'i Egypta. Mihatra mikaikaika amin'ny vahoakan'Andriamanitra ao anatin'izao connexion izao. Miala! Fanahin'i Farao. Miala mampijaly ny vahoakan'Andriamanitra ao anatin'izao connexion 500 izao nefa 250 fotsiny. Zay nga le projet de loi. Zay le projet de loi. Miala! Fanahin'i Jirama. Fanahy malafo ny facture-n'ny Jirama. Fanahy nolovaina tamin'i Jodasy. Namadika ny Tompo tamin'ny 30 vidina poakatsaka. Zay io ataon'i Jirama io. Mamadika ny firenena iray manontolo. Miala! Miala hoa! Miala! Ny fanahy foeraoerana nolovaina tamin'ny mpitondra firenena nifandimby. Miala! Varavarana iray no idirany, varavarana fito no ivoahany. Miala tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana. Mitondra firoeroerana ho an'ny tanora. Mahatonga ny tanora mihevitra hoe rehefa tsy manana iPhone dia niraty ny fiainana izy izay. Mahatonga ny tanora mihevitra hoe rehefa tsy natsangana trano tao anatin'ny 25 taona dia niraty ny fiainana izy izay. Miala! Miala hoa! Ny tanora mandefa sary nude ho takalona kapa Aigle d'or. Miala! Tsy placement produit ty akory fa miala! Miala! Fanahin'i Jezabela, fanahin'i Jezabela mampijejojejo, fanahin'i Jezabela mampa curly volo, fanahin'i Jezabela mahatonga ny olona handoko volo, mampiasa steam-pod, manao tattoo, manao vernis, manao fond de teint mihoatry ny anankitelo ao anatin'ny iray andro. Miala! Hay ny farihy mirehitra afo. Miala! Mody jerena saka mainty ohatr'izao fa mitondra fanahy maro io. Fanahin'ny devoly, fanahin'ny devoly nentin'io saka mainty io. Asan'ny devoly, asan'ny devoly no mahatonga ny gasy tsy mahavidy vary intsony. Asan'ny devoly no nampiakatra ny PPN ho filoham-pirenena ny fanahy may. Tay, tay, ay. Asan'ny devoly, asan'ny devoly no mahatonga ny gasy tsy mihinan-kena. Anio, anio ny fotoana hihinanan'ny gasy hena. Anio ny fotoana hihinanan'ny gasy hena. Androany, raha niteny ny filoham-pirenena hoe afaka 3 andro midina ny vary, midina ny PPN, ka tsy mbola nidina izany. Androany, deklareko, deklareko fa asan'ny devoly. Fanahy fitsiriritana amin'ny firenena tsy mitovy besoin fondamental amin'ny tena. Anivoako anao ry satana, anivoako anao ry satana. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ny fanahy mitarika ny firenen'ny tena hitovy besoin fondamental amin'ny firenen'ny hafa izay tsy mitovy besoin fondamental amin'ny firenen'ny tena. Miala! Tsy hoe rehefa te hanana téléphérique any États-Unis dia te hanana téléphérique koa izany aho eto amin'ny firenen'ny tena any États-Unis nga misy olona mividy menaka 300. Miala! Miala dia lasa manao ambassade any France any.